Ho antsika eto Tamatave sy ny manodidina, ny Association Ho Avy Ny Anôsy Miatriky eto Tamatave dia faly manasa antsika amin'ny fifampiarahabana tratran'ny taom-baovao 2024. Ah, nembenanay ela ze raha ze. Izay iarahantsika manao ao amin'ny Espace Miu Miu ny asabotsy faha efatra ny volana mey 2024 amin'ny valo ora alina. Eh, dra manimanigna tanàna agny lay teo zao ra. Ny soirée-ntsika dia ho hafanain'ny Hosika Music, izay anisan'ny tena efa havanana tokoa amin'ny fanafanana lanonana. La statue regarde la mer. Eh, association ho avy ny Anôsy miatriky Tamatave miahy raha eo ma. Ho raha ny tiky e. Kodra izy aby zao lehireo a, izy aby zao ry aha, ho asika zanak'Anôsy a Tamatave eto, miavia maro isika ry aha fa. Mbô sy nisy fety hiahy ny tiky ndraiky ary mino aho fa dra ho a-tanàna agny avao izy karaha no fa avy io fotoana io. Aza e aza, tsy misy mimizigna amin'io. Na dia misy olo te handotondoto rano, te handrava ny fiarahagna. Tahosy ilay tio raha tia akora. Gny fahatongavatsika amin'io da sady hagnamasaky gny fety, hagnamafisasika fa tena misy tokoa gny fikambanantsika na tanàna eto. Akory ra gny sy hiaviana amizahoma nao ra kay maro gny tanosy e Tamatave eto le tio ra. Miavia ra mifety io dra ho hitanao ozy. Bonne année 2024 karakarain'ny association ho avy ny Anôsy Miatriky Tamatave. Kôry zao ra, kôry zao. Manegny zay sy avy amin'io. Dra manimanigna tanàna agny le hora, ho rahany tiky. Gny vilipilira tsy atao lafo, ray alina ariary avao. Ah, dra zôny zay zôko ra. No hanao réservation hanao dra efa salina izy. Eh, zahozy io ra, mampifentigny sy manambola zao ra. Izay izy ra fa tsindrô mamatoky zao gny sy mananagnomby ko dramigny sabosy efa sy megny fotoasika ao sahany teo an izy ra sy ho halignon-drareo afaky gn'aminahy koa. Tsy haligno rangahy ra, ka atahoranao raha da zato fatoky za. Mahavia maro sika ry aha fa Iza koa gny hifagnavohavo e? Ataoko zay le.